na nem maten am kirmes. Tja fucking bafa ota mufa kundra seles. Pero ula na fandramba mano fit fit fit. Manduna karam pe ara le tir tuetr. Seles ya apiani arifu mam. Uwe ya satan na liantetu. De na fita ruton seles ya tena na fangit. De in netena ni asa. Konengana tena miangia tam tsise miangia mkelu watra we fitun zatu se watra rivu, dimi arivu, yena rivu tena nefara tam 50 mil la tea fio amso eva mbumbu nkele fon amso sana malantika yo am 35 kilo isanantru nefa yela bien fatra me tam 93 tani nanumbuka niasi nanao ny mofo akondro efa mieritreritra ny anitatra ihany any efa tsy afa manoatra satria misy fotoana mieritreritra hoe anitatra dia tsy mafoy an'le vola keliko hoe anaovana zavatra sendra indray andro any mbola ho voataka amin'ny tontoerany itony azavady amin'ilay fomba fiteny dia natahotra ihany nefany nisy ihany ny vola kely dia fitianako briky aloha dia nanaovako fambolenakondro andrivo mamo any Nanovana sélection voalohany tamin'ny alalan'ny réseaux sociaux manana groupe izay atao hoe 4 community dia mametraka fanontaniana izay hoe iza mifokondro tianareo indrindra dia miresaka ao daholo izany ilay olona miteny hoe ry amin'ny selesy iselesy ny nahazo volarana voalohany tao mifokondro dia izay ena anisany nanapahana hevitra hoe iselesy izany ao tianay voalohany izy voalohany nanandramanay an'izay concept any 4 zany izy zany ny voalohany fa ao anatin'ny 4 zany zao ohatrany efa misy ny misy olona maromaro misy hotery fanao sakafo ihany zany ampianay dia ahafanay mandefa fanampiana fa amin'ny lafi maro dia maro crowdfunding zay satria izay any any Paris zany misy anay amin'izao manao crowdfunding zay dia diaspora ny tena mamamo nahatanteraka an'izao dia zao ny selesty a satria niaraka tamin'ny fitaovana rehetrarehetra eo amin'ny manodidina natao hoe zao hoe 1200 € ny total lalàna ny araka